Socline fanasandamba tsara indrindra. Hoarahanao zao ny logité sy ny socline safidy ny malagasy rehetra. Rao shampoing no manolotra anao ny logité. Spaghetti El Malika, le spaghetti de la fiesta. Logité, miaraka amin'ny El Malika. Dia ankafaliana trany sy noho ihaonana aminao tompoko lahy sy tompoko vavy amin'izao takariva ny alarobia fa 5 ny volana jona izao ankatoky ny asaramanitra sahady efa rehy midobodoboka ao ivelany ao ny afomanga eny Anosy izay Sonia kosa mbola eto atrany sy manolotra anao ity fampahalalam-baovao ity. Miraba Jerry, miraba antsika rehetra ihany koa izay manaraka ny fampahalalam-baovao. Avy atranintsika dia hiditra ao anatin'ireo vaovao izay nisongadina androany aoriana izay sika dia iresaka ny mikasika ny oyanao ho avy eto ihany koa ny vahiny iray izay nasaintsika manokana hiaraka hitafatafa amintsika eto isy ihany koa ny portrait sy ny vaovao maro samihafa aza misaraka aminay raisina avy hatrany ny actu. Avy hatrany sy dia ny vaovao tany Belosy Tsidzibina izay narendrika kanoto iray ny alatsinainy teo. Mbola mitohy tokoa ny fikarohana ireo olona izay tsy hita popoka tamin'io sambo rendrika io ny tolakandro ny alatsinainy lasa teo tao Belotsirbina. Mandray anjara amin'izay fikarohana izay mory zareo avy eo anivo ny Birao Nasional misahana ny loza voajanahary na ny BNGRC. Manodidina ny 3 ireo mbola karohana hatramin'izao tamin'ny faharendrehan'ny sambo tany ndrasako tany Belotsirbina. Mitohy ny izany ny fikarohana ireo olona tsy hita amin'ny lozany seho ny alatsinainy lasa teo ity. Na izany aza nefa dia mbola mety milatsaka io isa io raha ny nambaran'ny Birao Nasional misahana ny vona sy ny loza voajanahary na ny BNGRC no ireo mpanjehy sasany voavitra somatsara nefa sady tsy voaisa no tsy voasoratra anarana tamin'ny fitadiavana ireo mpandeha enimpolo nandeha tamin'ity sambo kely ity. Hatreto aloha dia ny fanampiana amin'ny fampitaovana sy fitadiavana ireo olona tsy mbola hita ireo no ataon'ny BNGRC miaraka amin'ireo tompona andraikitra isan'antoko ao an-toerany. Ankoatran'ny fifandonan'ity sambo kely ity tamin'ny hazo dia nanampitrotraka ny fahavoazany ny fioran'ny lanja tokony hoentiny. Mba hisoroana ny loza toy izao tsy hitranga intsony dia misy ireo fepetra ho raisin'ny tompona andraikitra ao amin'ny antokon-draharaha misahana ny fitaterana an-dranomasina sy an-dranomamy na ny APMF. Dia fahidina ny toerana ny APMF hijery ny fomba hisoroana mba tsy hiverenana zao zavatra zao intsony. Anisan'izany ohatra ny resaka hoe formation amin'ny exploitation, anisan'izany ny exigence na charge na le hoe lanja farafahabetsany, anisan'izany ny fitondrana ny gilet de sauvetage. Isan'ny fitaovana fitaterana miasa amin'ny faritra Belotsirbina ireny karazana sambo kely antsoin'izy ireo hoe kanoto ireny ka andrasana izany izay mety ho fepetra ho raisin'ny tompona andraikitra mahefa mba hisorohana ny loza tsy hiverimberina intsony. Hatramin'ny rora tolakandro fotoana izay nahazona vaovao farany mikasika ity loza ity dia mbola tsy misy hita aloha ireo olona izay rendrika na ireo porté disparu tamin'ity loza ity. Fa ivadika lafim-baovao mandidina ny fankalazana ny fetim-pirenena kosa isika naranao teo ary mety mbola manaraka izany ianao zao fotoana izao ny afomanga manahoana ny fanomanan'ny olona izany. Saika efa nahitana fiara avokoa manamorona ny fariana nosy ny tolakandro teo izany hoe ora vitsivitsy tsy anomboa ny fandefasana ny afomanga. Tsy moramora tokoa ny fahazoana toerana eny aloha ka mahatonga ireo fianakaviana sasantsasany ireo hiainga ny atoandro raha nambaran'izy ireo hatrany. Fafinaretana hatrany ny fahitana afomanga natazan-davitra azy izany saingy tsy misy tsara toy ny eo am-potiny hoy ny fanazavan'ny fianakaviana tompon'ireto fiara mitandahatra manamorona fariana nosy ireto. Vao amin'ny 4 ora tolakandro tokoa dia efa zara fa misy toerana ahafahan'ny fiara sasa mitsofoka ety an-toerana isa taona dia tahaka izao hatrany ety.
Itondran'le ankizy fotsiny zay natongavana lehibe satria tsy mahita raha vo taratara fa be lehibe le olona maka ity foana zay sataona fa tsy mahita zay fa le mandeha tongotra dia tery be le miary ambony ary mba manenjika toerana dia mba mahita tsara le ankizy dia isa-taona tamin'ny herintaona zao zay teria forvoiron dia androany mba niova-kely indray tsy nanao tsoa za zay fa tamin'ity taona zay fa nanomboka nanao tamin'ny teteza mihitsy tsy nijery tsony tamin'ny herintaona tetsy tanana rena tetsy zay fa zao dadanay vao avaka dia zay fa dia ty tapakandro ariva mihitsy no afoy ho an'ireto fianakaviana kely ireto izy ireo izay saika mipetraka manodidina ny renivohitra zay zao be any Besarety teo tamin'ny telo teo zay niala tany be embouteillage be avy eny Mandrosey zay dia avy eny Ambatomaro dia efa tamin'ny voavao-sakafo atoandro zay dia efa naka-toerana tety akato fotsy zay dia tamin'ny telo niala tany an-trano amin'ny eo atao saika dia tamin'ny vo eo tamin'ny efatra latsaka fahatelony teo zay niala tany an-trano mandra-pandriny amin'ny fitora fotoana andefasana ny afomanga samy manana fandaminana aloha ny tsirairay sasa rehefa mandehandeha dia zay mba miandriandreto fotsiny aloha eto zay dia manana goûté zay dia milalao dia be dia be mandra-piandriny amin'ny fito andehandeha tanina renina any aloha zay sakafo kely any apetraka eto angamba ny fiara dia mandeha kely hijery goûté ny ankizy any nalakely any arendrina vita ho azy ny eto efa nivonina ho amin'izany raha teo ndray aman-dreny raha vao vita ny afomanga dia hamonjy fodiana avy hatrany ka hiatrika indray ny fitoana ny fiarakodia dia mety amin'ny alina koa zay mety alina be zay vao miala teto tena fa mangingina mihitsy zay vao mandeha mody mbola tsy fantatra zay avitana eo ihany dia mbola momy mandehandeha kely koa mampifalifaly ny ankizy mety mirafy mety eo valo any dia alinala fa tonga an-trano satria misy embouteillage tsy ny eto amoron'ny fariana nosy irery any no ahitana olona mamandrika toerana mialoha ijerena afomanga tahaka izao hita ho efa mitsiritsirika eny amin'ireo toerana avoavo ihany koa ny sasany ny orana andalovanay toeran'izay tsy tonga ny fiara ny ankamarony saingy mahita tsara ny afomanga miraritra mivoaka malagasy eto amin'ity fety tsinkarenan'ny taona efatra amby dimampolo ity mirariso rehetrarehetra zay mijery mihina dia mirariso ny malagasy rehetrarehetra dia ingany antsika rehetrarehetra mba ho tanin'Andriamanitra daholo dia ingany hitondra zava-baovao antsika foana ny fetin'ny fahaleovantena zany ary dia mirarisoa ihany koa an'ireo fianakaviana rehetra izay mankalaza izay antsaramanitra izay ho an'ny rampitso ary dia efa hiatrika ny rampitso dia isika vahiny maro no andrasana ao amin'ny kianjabe ny Mahamasina rehefa natanteraka ny matso lehibe ny eo anivon'ny folo alindahy isanareo vahiny andrasana ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana niditra mivantana tao amin'ny profoibe ny antoko zanakidady ny tenany io maraina io nandritra izay fidirana mivantana tamin'ny Antsotarby izay moa no nahafantarana fa tsy mbola azon'ity filoha teo aloha ity ny pasiportny hatramin'izao ka tsy ho tafody antandrazana araka izany ny tenany tsy hanatrika ny fankalazana ny fetim-pirenena rahampitso ihany koa araka izany i Marc Ravalomanana tsy afaka ny anatrika ny fankalazana ny fetin'ny fahaleovantena eto Madagasikara rahampitso ny filoha teo aloha Ravalomanana Marc noho ny olana rataratasy tsy ahafahany miala any Afrika Atsimo na dia naray fanasana avy amin'ny fitondram-panjakana azy izy tsy mbola azony hatramin'izao ny pasiporiny ary tsy mbola nanome fahazahon-dalana manokana amin'ny ahafahany mody an-tanindrazana ny masovo malagasy any Afrika Atsimo miandry mibaiko avy amin'ny fitondrana fohy be ny masovo any an-toerana vao afaka manantotosa ireo pitsopitso no ilaina amin'ny fodiny ity filoha teo aloha ity miandry hatramin'ny rampitso maraina zany ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana ahafahany manomana ny fandehanany makaty Madagasikara hamonjy ny fetim-pirenena na tsy tafody rampitso aza nefa ny tenany dia mbola nohy ny fanohana ny fitondrana ankehitriny tsy fotoana ny adala politika intsony izao na nambarany fa fotoana ny fampihavanana aminy dia mifampandrosoana sy ny fametrahana ny fandripahalemana izao ny zava-dehibe andresena ny fahantrana ankoatr'izay dia mbola hitohy ny fanomezany tanana ny mpitondra ankehitriny amin'ny famerenana ny fiara-miasa amin'ireo mpamatsy vola vahiny fa matsimbola izay ilainy Madagasikara tokoa taoriany ny krizy naharitra ela teto amin'ny firenena iny
eo amin'izay vaovao politika izay atrany dia nisy ny fanazavana izay nentiny ministra ny atitany mikasika ireo antoko mpanohitra sy ny fikarakarana ny fividianana ben'ny tanàna. Mila fotoana ny gouvernement andiniana ny didim-panjakana mikasika ny fametrahana amin'ny toerany antoko mpanohitra raha ny hevitry ny ministra ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana androany momba ny fividianana communal kosa indray dia nambarany ity farany fa miankina amin'ny volavolan-dalàna eny amin'ny anteny miera-pirenena ihany no ahafahana mamaritra ny fomba anaovana izany na ho isaky ny commune na ihany koa ho isaky ny boriboritany. Tsy maharitra sy tsy mahandry ny fandaminana eo amin'ny fanjakana mahefa ny mpanao politika eto amintsika araka ny fanazavana azo avy amin'ny ministry ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana mahafaly solon'andrasana Olivier raha nanontaniana indrindra ny mahakasika ilay didim-panjakana miompana amin'ny fametrahana amin'ny toerany antoko mpanohatra eto amintsika mba hahatonga na ny eo amin'ny fitondrana na ny antoko politika samy azo izay tandrify azy sy ho afa-po ary dia mila fotoana ny gouvernement andiniana ny didim-panjakana mahakasika indrindra io fametrahana amin'ny toerany antoko mpanohatra io. Volavolan-dalàna dia miainga amin'ny gouvernement fa ny fandaliana azy zany dia eo anivony anteny miera-pirenena ka io moa zany araky ny hitanareo ngamba mety tsy ho ela ny anolorana an'izany eo anivony anteny miera-pirenena fa tsy maintsy misy ny fandaminana fa ny zavatra fantatray dia efa mirosotsika amin'ny fanomanana zany fifidianana zany ary tsy maintsy isy io fifidianana eo anivony commune io zany. Raha ny mahakasika ny fifidianana communal kosa dia nambaran'ny ministra fa efa vonona ny voamera-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana saingy mbola andrasana kosa ny fotoana anoloran'ny gouvernement io volavolan-dalàna momba ny fifidianana ben'ny tanàna io eny amin'ny anteny miera-pirenena. Io lalàna izay natao tamin'ny andron'ny teteza mity mikasika ny fanoherana sy ny antoko mpanohitra zany dia tsy maintsy misy zany ny didim-panjakana izay ahafahana manatanteraka zay voalaza ny lalàna io satria misy pitsopitsona ao anatiny ao. Io didim-panjakana io moa zany efa vonona efa nivon'ny gouvernement amin'izao fotoana zao arakasika an'izy io ary sako miteny anareo ngamba mino marimarina fa amin'ny herinandro ambony dia efa hoeninareo ngamba ary ivoaka io didim-panjakana mahakasika ny fanoherana sy ny antoko mpanohitra io zany. Miankina amin'izay volavolan-dalàna lany eny amin'ny anteny miera-pirenena ihany araka izany no ahafahana mamaritra na ho tanterahana eny anivon'ny commune ny fifidianana ben'ny tanàna na kosa ho atao isaky ny boriboritany. Aorian'izay ihany koa vao ho fantatra ny tety andro natokana hiantsonan'ny mpifidy. Fanaovana jeritodika ny fiara-miasa eo amin'ny Nosy Maurice sy Madagasikara ho fikarohana ihany koa izay fomba entina anatsarana sy anohizana izay fiara-miasa izay eo amin'ny firenena rotonta ireo amin'ny ankapobeny no votoatin'ny fitsidiana tampomba ofisialy izay nataony masoivon'ny Nosy Maurice Ernest Gérard Lemaire teny amin'ny ministerany atitany sy ny fitsinjaram-pahefana androany maraina. Tsara ny manamarika fa ny Nosy Maurice dia isan'ny firenena mpiara-miombonantoka izay manohana ny Madagasikara amin'ny fanatanterahana ireo ambaratonga mpifidianana samihafa eto amintsika. Fanampanazavana avy hatrany. Vous savez que nous, au niveau de relations, c'est une vieille relation qui date de nombreuses années. Comme je disais à M. le ministre, on a beaucoup travaillé ensemble, ses prédécesseurs. C'est un ministère qui est très important parce qu'il y a beaucoup de nos compatriotes qui viennent, qui partent, soit qui viennent comme investisseurs, soit qui résident à Madagascar. Donc, il y a beaucoup de mesures administratives. On est en train de voir comment... Vous savez, chaque ministre qui vient, chacun vient avec de nouvelles idées, les choses évoluent. On voit comment on peut ensemble continuer à améliorer pas mal de choses pour le bien-être de tout le monde. Fa nisy kosa ny fitidian'ny délégation izay nitorian'ny ministre ny arena stratégique tany amin'ny faritry Tomasiny arahantsika avy hatrany sy ny mikasika izay. Manoloana antranga alatra solika tamin'ny fantsona n'orinasa galana tao amin'ny lasily ampasy mazava ny aliny alahady 12 jona lasa teo izay nafaty jolay misy telo dia nidina ifotony nijery ny zava-nisy ny ministry ny arena stratégique Lala Risaina Joely. Nisy ny fijerena ny toerana nitranga ny alatra. Niaiky ny ministra fa avolenta tokoa ity alatra solika ity Toamasina ity. Mahita fasana hatrany hoy izy ny orinasa galana. Saripady nefa ny fitantanana io solika io ary ahina itera-doza raha mitohy izany. Nisy avy hatrany dinikasany arahan'ny ministra ny arena stratégique tamin'ny mpitantanan'ny orinasa galana Toamasina sy ireo tompon'andraiky mpanjakana eto an-toerana. Tapakary fa ho amafisina ny fiambenana ireo fantsona mitondra solika ireo
ary misy paikady vaovao apetraka amin'izany. Ny atongavany teto androany zany dia iresadresaka tamin'ny le tokony andraikitra eto amin'ny faritra sy ny tokony andraikitra migalana mba hijerevana ny fepetra azo raisina tokony raisina mba hisorohana ny zavatra tsy iseho zavatra toy izao amin'ny manaraka ary koa mba hisorohantsika ny fitantanana amin'ny loza mety iseho rehetrarehetra. Zay dia ny fepetra hita teo zany dia mbola maromaro ihany le zavatra tokony atao na eo anivon'ny fiaraha-miasa miaraka amin'ny tokony andraikitry ny faritra sy ny galana na eo anivon'ny ministera. Fantatra fa nahatratra fitopolo nisan'ireo olona voasambotra noho ny resaka alatra solika tamin'ny orinasa galana ny taona 3 iny. Ny ato amin'ny galana zany eo le hoe produit atao hoe perte zany fa ny tena loza ny tena atahoranay sy dia tena le produit very marina fa mafy aminay any zany hoe very produit zany fa le atao hoe danger amin'ny fikirakirana an'le solika zany le hitantsika ny tranga teo zany anisan'ny loza mety hoe ny tranga fa mety mbola ho mafimafy ary grave reny ny tranga satria raha nipoka teo reny ny container reny mino fa betsaka ny innocent mety mbola ho faty koa tao anatin'izay ka le zay le fikirakirana ny solika izay zavatra mila atao hoe professionnel manao azy dia zay no hoe zay mahatsoaty zany dia ilancer atao hoe sensibilisation na fanetanana amponina ihany amin'ny hoe loza mety ho azo amin'ny resaka fikirakirana ny solika zany. Izay mikasika ny fahavavao ny fanatanjahantena kosa indray ho raikitra eny amin'ny kianjabe ny Mahamasina ny 27 ny volana Jona ka hatramin'ny 4 ny volana Jolay ho avy izao ny fiadina izay ho tompon-dakan'ny Afrika sokajy 1A amin'ny taranja rugby izay sady fifaninanana izay fifanitsanana hiatrehana ny fiadina izay ho tompon-daka eran-tany izay ho atao any Londres ny taona 2024 ho avy izao. Ero makasika ny fampiantranotsika ity fiadina zay tompon-dakany Afrika sokady 1A izay sady fanitsanana hiatrehana ny fiadina zay tompon-daka eran-tany atao any Londres ny taona 2024 avy izao ity dia noho ny fanambarana ofisialy androany ny ministry ny fanatanjahantena Andriamoussa Arsour Jean Anissé fa ho raikitra eo amin'ny kianjabe Mahamasina ny 20 Jona ka hatramin'ny 9 Jolay ho avy izao ity fananana afrikanina ity. Ny kianja Ziralaovany moa dia Mahamasina ka eto moa zany dia efa misy ny fiangaviana fiara-miasa amin'ireo tompony andraikitra rehetra mpikarakara ny fety aman-danonana mba hitandrovana ny kianja io aoriana ny fanaovana ny fety izay moa zany dia hisy ny fandraisana ny kianja ataon'ireo tompony andraikitra ny fédération raisam-pirenena dia eto moa zany dia manentana antsika mianakavy mba tsy dia animba loatra n'izay kianja zay indrindra fa ho an'ny podium amin'ny tolakandro eto moa zany dia isorana amin'ny commune européenne Antananarivo fanandray andraikitra sahady amin'ny famerenana avy hatrany an'izay fefy izay aoriana ny matso lehibe mba ahafahana miaro an'ireo kianja ireo. Ankoatra ny fahatsapatena ny tsirairay amin'ny fitandremana ny kianja ho amin'ny tanjona araikitra tikanina ity eto amintsika dia nisaotra sady ireo mpiasan'ny commune Antananarivo renivohitra amin'ny asa fanadiovana ny kianja aorian'ny fetiny 20 Jona izao mba ho azon'ireo ekipa efatra dia Namibia, Kenya, Zimbabwe ary Madagasikara mpampiantrano anaovana fanazarantena ny ampitson'io ny 17 Jona. Na izany aza dia fananipiresaka sady ny ministra Andriamoussa Arsour Jean Anissé fa sy mpanaredana goavana ny kianja Makina ny Totapenaka mba hanara-penitra tokoa ka afaka ampiatrano fananana iraisam-pirenena. Misy moa zany teknisianina izay hijery akaiky anazy io inona no mahatonga an'io tsy tena hanara-penitra araka n'izay mieritreretana azy dia alefa ny teknisianina hijery dia izay zany no izantsika harenina mba tena hanaraka n'izay fenitra izay mba ahafahana mandray an'ireo lalao iraisam-pirenena na io ny tena ny kianja amin'ny ankapobeny mantsy zany no fahazahoana inazy io hoe tsy mbola homologué izy zany avy amin'ireo fédération iraisam-pirenena ka hoe zahantsika izany no anarina an'izay mba tena ho kianja manara-penitra tokoa ny kianja Maki. Noraisitry ny ministra ny tanora sy ny fantanjahantena tolakandro ro mpilalao Maki ka nampanantenana fa samy azo 10 ariary raha tafita amin'ity fananana afrikanina ity. Ankoatra azy ireo dia noraisy ministra ihany koa ny délégation ny badminton izay andeha hiatrika ny lalaon'ny tanora teny Ivondramasina Indiana atao any Maurice ny 20 Jona ka hatramin'ny fiandohan'ny volana Jolay ho avy izao.
fa lafim-baovao sosialy kosa indray ity no tranomboky fahatelo izay notokana ny vadiny filoha-pirenena Rajaonarimampianina tsy izany fa Ramatovoangy Rajaonarimampianina tany Ampefy no nanatanterahana izany ny talata teo. Boky miisa 2 miampy cahier eo ihany koa ny fahitalavitra sy ny lecteur DVD ary solosaina no natolotra an'ity ivitoerana famakiam-boky izay tafiditra tanteraka ao anatin'ny tetikasa fampidirana an-tsekoly izay iarahana manao amin'ny ministeran'ny fanabeazana noho ny didy maro samihafa izay niandry ny vadiny filoham-pirenena dia Ramatoa Eliane Ravelson no nitondra ny délégation tamin'ny anaran'ny Ramatovoangy Rajaonarimampianina. Manarak'izay kosa Sonia misy ny vaovao mikasika ny eny anivon'ny fiarahamonina mihitsy. Tsy nanadino ireo mpiray-tandrazana fa indrindra moa ireo mponina izay monina eny amin'ny faritra iva ny fitondram-panjakana amin'izao ankatoko ny fankalazana ny fetim-pirenena izao. Nisy noho izany ny tolotra manokana izay natao ho an'ireo mpanasa lamba tamin'izany. Isan'ny fidiram-bolan'ireo reny sy vahoaka eny amin'ny faritra iva ny fanasan-damba toy ny eto amin'ny fokontany Andavamamba Anjezika. Isa maraina dia reny pikarama manasalamba manodidina 900 eo no mifo vao maraina be mba monjy ty toerana fanasan-damba ity. Mila mandoha vola hatramin'ny 400 ariary nefa izy ireo raha te azo rano ampiasaina. Ofitsinjovana ireto reny mpanasalamba ireto dia nisy ny tolotra manokana avy amin'ny filoha Rajaonarimampianina amin'izao fety ny asaramanitra izao. Fanomezana avy amin'ny filoha Rajaonarimampianina ho antsika ty amin'ny faritra iva sahirana. Manomboka izao zany mandritra 5 andro hatramin'ny alady tsondavam-bola amin'ny pompondrano sy mibassin ny rano rehetra ampiasaina zany fa alohan'ny filoham-pirenena. Afaliana no nandraisan'izy ireo izany ka hitondran'izy ireo fisaorana ho an'ny filoham-pirenena. Tsy ny eto ihany anefa fa faritra maromaro eny anivon'ny boriboritany voalohany no hahazo ity tolotra tsy fandoavam-bola amin'ny rano ampiasaina rehefa manasalamba ity. Isan'izany koa ny teto amin'ny fokontany Andramanalina Isotry. Zava-dehibe ho an'ny ireto reny mikarama manasalamba ireto izao fanomezana avy amin'ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina izao. Misy anko lehibe aminay le tsy fandoavam-bola satria isan'andro isan'andro dia tsy maintsy mandoha vola foana amin'ny fanasana lamba. 400 isan'andro. Misy tompony ho anay le izy satria zava-dehibe hafa ihany ny idirany noho ny voany. Ankory ty fanomezana manokana ho an'ireny mpanasalamba ity dia mbola maro ireo karazana fanampina sy fanomezan-tanana avy amin'ny filoham-pirenena ho an'ireo mponina eny amin'ny faritra iva eto an-drenivohitra sy manodidina. Tsy konokonona kilalao izay nataony akamaroany isika fony mbola zaza sy ankizy. Ity kilalao ity dia isan'ny mampianatra sy mampiseho sahady ny fomba fiarina ao nivon'ny tokantrano. Ankizy miisa 500 sy 300 ary no niarana nanao izany tamina toerana iray no karakarain'ny fikambanana fitahina izy ity ho fanabeazana azy ireo rahateo. Skafanantsena no zarana vola taratasy ireo ankizy hita teto avokoa ny karazana entana ilaina andavanandro toy ny menaka, ny sira sy siramamy, vary sy laoka ary legioma ho atao fangarony. Ankizy klasy maternelle hatramin'ny 3e no indray beazana ao amin'ny akanjo fitahina sady nampiarahina ny kilalao sy ny fanabeazana. Zany hoe ny ankizy ny akanjo fitahina moa dia enfant de la rue, orphelin, enfant abandonné. Dia izay indrindra mahatonga an'le hoe le tsikonina zany ampianarina andrareo hoe reny olona reny ane mahatonga misy sakafo tonga ao an-trano ao dia zao ny antony reny rehetrarehetra reny. Dia le ankizy enfant de la rue, orphelin, enfant abandonné reny zany no ampianarina akanjo fitahina mba hianatra zany hoe gestion na gérance na budget ao dia hoe omena ary arizato izy eny an-dalana dia ohatrany hoe tonga ho azy le arizato hoe manambola daholo ny rehetra fa hoe misy gestion ane reny rehetrarehetra reny zany. Manabe ireo ankizy ny akanjo fitahina tanjona ho azy ireo ny ahatonga olombanina izazy izay taizaina ao amin'ny akany. Olana kosa hatreto ny fitadiavana toerana ahafahana manatanteraka izany asany izany. Efa miroso kelikely amin'ny fitadiavana fanampiana izy ireo. Izaka tany zany anisan'ny tetikasa anankiray ngeza be hoe mba azahoan'ireo ankizy ireo tany zany mba ho stable zany ny akanjo fitahina eto Akorondrano dia izay ny anisan'ny antony anankiray an'izao hetsika zao ihany koa zany. Miparitaka manerana ny nosy ny akany mahery ny 7 arivo ireo ankizy izay beazonao.
oleo amin'izay tontolo ny fanampiana izay hatrany ankizy sahirana mahatratra 500 avy amin'ny boriboritany fahatelo no nezaina nampifalifaliana tahaka ireo ankizy malagasy hafa ho an'ny androany nozarainy solombavam-bahoaka voafety tamin'ny faritriny arendrina sy sakafo atonina amin'izao fety izao moa izy ireo mahatratra 430 ny fokotany misy ao anatin'ity boriboritany fahatelo ity ary notsongaina tao anatin'ireo izay hita ho tena sahirana indrindra tanjona amin'izao asa sosialy izao moa ny ampitoviana ny ankizy rehetra rehefa amin'izao vaninandro ny fety izao fa rehefa nazo ny anjarany ny ankizy dia zoky olona 500 kosa ny tolorany fikambanana mpanao asa soa sakafo androany teny amin'ny foyer du cœur Ampahibé zoky olona avy amin'ny fianakaviana sahirana na efa manana olona na ara-pahasalamana ireo nomezana sakafo ireo efa fandroana zao no nanao etsika fanomezana sakafo ho an'ny zoky olona ity fikambanana mpanao asa soa ity sakafo novaina tsy toy ny andavanandro no nomena azy ireo raha ny fanazavan'ny mpikarakara ny foyer du cœur ihany no safidy ireo zoky olona ireo tamin'ny fokotany manodidina ny Ampahibé. Ny critère ny safidianana zoky olona dia foyer du cœur no manao an'izay satria araka ny teneniko teo partenariat miaraka amin'ny foyer du cœur le izy dia foyer du cœur efa manao déjeuner tous les jours lundi jusqu'à vendredi aty Ampahibé ihany dia efa zareo manao sélection misy entretien ataony amin'izay fotoan'izay dia efa sélectionné par rapport amin'ny vie antérieure an'ilay olona sy par rapport amin'ilay fiainany amin'izao. Ary amin'izao akatoky ny fety izao dia maro ireo tsena izay manao ny fampianambidy ireo karazana fadoka maro samihafa ihany koa entina isahiriana anao hanatanteraka izany fety izany antsakany sy andavana. Folo taona izay no nisian'ny Star Shop fotoana razetsi ho avelan'izy ireo andemaina fa ho ankalazain'izy ireo tokoa amin'ny fomba manetriketrika. Ny zavatra iseho aloha isy défilé mazava ho azy amin'ilay izay mivarotra akanjo atao aminay daholo moa zany kiraro, ny akanjo, poketra hitanareo i-défilé vanany. Fety lanonana iarahana amin'ny Pona and Co moa no entin'izy ireo mikarakara izany izay ho tanterahana ny 7 ny volana Jona izao. Le toerana moa zany eo amin'ny arean'ny bus cité farany any amin'ny farany bus cité dia eo aloha zany sura fa mahita jiro manaka-danitra isika dia le espace any Itosy espace Cordis izay any Itosy. Raha ny sakafo no resarina dia tena anim-pitoloha tokoa tsy adinoina ny mofo mamy ary eo ihany koa ny fisafidianana n'ireo tsara haingo indrindra mandritra ny fotoana io. Mbola misy vitsivitsy ny tapakila fa manentana antsika mba ho avy izay tsy tonga aloha tsy teny hoe izay tsy tonga ve no anenina fa ireo izay ho avy ihany dia afa-po tanteraka amin'io fa manentana antsika ny amin'ny espace Cordis amin'ny 17 volana Jona ho avy zao manomboka amin'ny 6 alina. Eny amin'ny espace Cordis Itosy zany ny fotoana ny 17 ny volana Jona manomboka amin'ny 6 alina iarahana amin'izareo ao amin'ny Star Shop ry zareo Pona and Co eo amin'ny fanentanana ary ny tapakila ihany koa dia mbola afaka jifaintsika tsara mihitsy ka dia manasanao anatrika izany fotoana izany. Vadika amin'ny vaovao avy any ivelany kosa isika. Niverina an-tsekoly ireo mpianatra ary afaka ny hanao ny fianarany taorian'ny farendreany ilay sambo tany Korea Atsimo. Famelohana ho faty moa no mety ahina omeny ny fitsarana ny antoerana ny kapiteny ity sambo ity sy ireo tatsambo telo akaiky azy. Folerinandro taorian'ny narendrika ny Seoul ilay sambo tatitra olona tao Korea Atsimo dia niverina an-tsekoly indray ireo mpianatra sisa tsy maty tamin'ity loza ity. Tanatin'ny fihetseham-po tanteraka ny fiaona teo amin'ireo mpianatra ireo sy ny sekoly nisy azy. Loza izay ratsy ahivina dia niteraka fahafatesandreo mpianatry ny lycée efa ho 300. Mpianatra 70 tamin'ireo any vovonjy nandritra ny farendreana no afaka niverina an-tsekoly no ny fanohanana sy mifankairezandreo manodidina azy. Isany no tsindriny ity tovolahy ity iray tamin'ireo avitraina ny tokony tsy hanadinoin'ny firenena sy ny vahoaka koreana ireo maty sy tsy hitapopoka tao anatin'ny Seoul.
etsy andany dia mbola anatin'ny fizahana sy fanadiadiana tanteraka ireo mpiasany samby 520 izay voaroiroy ho namely irery ireo mpandeha. Ampangaina amina resaka vonola kosa ny kapiteny Lidjone Seok sy tatsambo 3 akaiky azy. Azo eritreretina ny anameloana azy ireo ho faty sazy izay tsy nampiariny intsony tao Korea Atsimo hatramin'ny taona 7 sy 700 dia izay no tapany voalohany tao anatin'ity fampahalalam-baovao ity mbola ho avy eo ny vahintsika iresadresaka amintsika amin'izao akatoky ny asaramanitra izao isy ihany koa ireo fahazana-pandarana hafa toy ny portrait sy ny oianao izay anasananao ho tsy sarahana aminay dia isetikely tsika ao anatin'ny dokam-barotra.